au me mahery. Afaly manolotra ny fiarabanana ho anao indray tompo klasy tompo vavy amin'ity atoandro ity izay manaraka ny hafandarana eto amin'ny Radio Marie Madagasikara izay arahinao amin'ny maridrefy fito amby sivifolo teboka aotra ary ihany koa arahinao ao amin'ny tambazotra serasera dia ny pazy Facebook ny Radio Marie Madagasikara izao fandarana izao izay atao hoe trafokena ome mahery izay atao hoe spesialy izy amin'ity fotoana anio ity satria raha mahazatra antsika dia isaky ny alatsinainy no manaraka izay fandarana izay fa androany kosa dia tonga eto mivahiny ato anatin'izao fandarana izao ramatoa ministry ny aserasera sy ny kolontsaina ramatoa Lalatiana Rakotodrazafy Andriatongarivo izay tonga mivahiny ato anatin'ny fandarana ny tenako tsara tiana emeno anetana ny fandarana eto izao ka dia manasa anao haritra ihany hatramin'ny farany afaly miarabanao ramatoa ministra atonga soa ato amin'ny plateau ny Radio Marie Madagasikara atonga soa ihany koa ato anatin'ny fandarana trafokena ome mahery izay atao hoe andrasany sin maro ny sofotana izao. Ya, salama tsara tena ime, salama isika teknisiana izay mampita ny feo dia miarahaba antsika rehetra mpieno ny fandarana trafokena ome mahery amin'ity atoandro ity ny tenako misaotra indrindra manaraka an'izao fandarana izao misaotra nanao an'ilay fandarana manokana satria araka nazavainao teo izany dia natao manokana ilay fandarana mba afahako ny vahiny tato anatin'izay onjam-peo an'ny Radio Marie izay dia ankasitrahako manokana izany fandaminana napetrakareo izany dia faly ihany koa mitsidika ny Radio Marie satria sampany no nitsidihako an'izay onjam-peo izay atao anatin'izao fandalovana eto ambositra morony mani izao misaotra mankasitraka indrindra. Arak'izany dia tonga soa eto amin'ny faritra Moromany moa anao misy ny atondia manokana izay itsidihana ho amin'ny faritra Moromany ity mandritra izay atao hoe fotoana fitsidihana ataon'ny ramatoa ministra aty amin'ny faritra Moromany izay inona tompoko ny atondia ary izay atao hoe inona no vaovao tsara ihany koa ambara ho ampianantsika amin'izao fotoana izao. Ya, maromaro kely ny antondia izany hoe maromaro ny fandaram-potoana nomanina izany ao anatin'izao fandalovana eto ambositra izao renivohitra Morony Mani. Ny goavana indrindra dia ny fanatanterahana ny tanamaro fanarenana. Tanamaro fanarenana izay tanamaro manokana izany natao izy io hiatrehana ny vanim-potoana taoriana ny fandalovan'ireo rivodoza izay namely ny firenentsika dia ny batsiray moa izany ny tena mafimafy ho antsika teto Morony Mani dia tanamaro fanarenana izay toromarika avy amin'ny filohan'ny repoblika hoe mba hoentintsika izany manarina aingana andreo fahavoazana dia mandray an-tanana n'izany fanarenana izany amin'ny alalan'ny ministera samihafa izany ny fitondram-panjakana dia naniraka ny filohan'ny repoblika sy ny prime ministra mba hidina any amin'ny faritra samihafa izay miaina sy manana n'izany fahavoazana avatry ny rivotoza izany dia anisan'izany izany ny tenako satria moa anjara asa izany hoe fandaranasa no vokarin'ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina ny tagnamaro dia amin'ny alalan'ny tagnamaro izany izahay no mampiasa an'izay no manao an'izay fanarenana izay dia ny hôpitaly CHRR izany no ataontsika hoe anisan'ny vomafy raha ny fotodrafitrasam-panjakana teto Morony Mani dia ny CHRR dia ilay sampana mpandrainy COVID-19 no anisan'ny vomafy ny ara-pahavoazana mafy indrindra izany tao anatin'izay rivotoza izay dia izay izany nanaovantsika tagnamaro tamin'ny omaly dia narenina moa izany ny simba fa ankoatran'izay dia noararotina ihany koa hoe no atsaraina ilay hôpitaly satria efa antitrantitra dia efa betsaka ny simbasimba betsaka ny loko efa ratsy ny gotiera efa rafesina sy ny sisa dia reny izany narenintsika dia mba manana endrika vaovao indray izany ilay hôpitaly amin'izao fotoana izao taorina izay asa lehibe natao omaly teny amin'ny CHRR centre hospitalier de référence ny faritra izy io izay moa ny atao hoe CHRR dia izay izany no asana ataontsika ka ny tapany maraina izay mandro tonga ny tamin'ny telo ora tolakandro tany fa taorinan'izay dia nitsidika fotodrafitrasa izay amboarina any ministera ny serasera sy ny kolontsaina ihany koa ny tenako niaraka tamin'ireo mpiara-miasa tamiko dia ny tranobe ny serasera sy ny kolontsaina izay fotodrafitrasa lehibe sambany mba manana an'izany isika eto ambositra takana tao tany amin'ny reny
voiparitra samihafa zany dia anisana azo ny sitraka an'izany ihany koa isika teto ambositra toeran'izy io a omena ny lafin'ny kolontsaina ho azo ampiasaina zany amin'ny fampiroboroboana ny kolontsaina dia eo ihany koa ho an'ny mpanao gazety satria ny tena moa zany ministera misahana ny tena moa zany ministra misahana ny kolontsaina dia misahana ny serasera ihany koa dia nanao zany anotrany be ny serasera sy ny kolontsaina io handalam-pahavitana ilay izy amin'izao fotoana izao efa valo amby sivifolo isan-jato ny asa ny vita zany hoe fa tena kely dia kely sisa tavela pitsopitsony aminao ohatrany hoe mbola tsy tena mety izay zany no nahitsy a nandritra an'izay fitsidianao maly izay hoe ty tokony mbola kitena fa tsy mety ty tokony mbola kitena fa tsy mety dia izay no natao a tamin'iny tolakandro omaly iny zany rehefa vita izay tagna maro izay moa ny tena lehibe natao zany amin'ny tian'io maraina ity akoatra ny fitsidiana ny radio maria dia ihoana amin'ireo namana mpanao gazety ihany koa mba hankahery azy ireo satria mafimafy no niainana sy nandalovana n'izany rivodoza izany sy ny covid 19 ihany koa nefa tsy mba nitsahatra ny asa mihitsy ny mpanao gazety niatrika aretina niatrika ny ataontsika hoe loza ny tantarain'ny tompony andraikitra teo izao nareo hoe tapaka daholo ny jiro teto ambositra tamin'ireny rivodoza ireny a ny radio maria irery no niasa nampita vaovao a tena zava-dehibe izay ka hoetiko isaorana azy ireo dia isy ny fionako amin'izareo zany amin'ity aorinanyity fotoanantsika ity atao hoe maromaro ny fotoana zay ny asa zay ataonao mandritra zao fandronana zao raha matoa ministra fa efa ndresaka tao moanao mahakasika ny fanarenana ao anatin'ny mahaministry ny serasera sy ny kolontsaina anao a tompony andraikitra amin'izay fampitam-baovao ny tsara ho fantatry ny vahoaka zay manaraka antsika izay a maro ny fahasimbana teto amin'ny firenena tamin'ny faritra samihafa indrindra ho any teto amin'ny radio maria dia naheno fitaragnana be dia be a zay noraisina teto nandritra ny fotoana fandolovany batsira iny ny fanarena ataonareo tagna maro izay ihany ve ny fandraisina andraikitra ataon'ny fitondram-panjakana manoloana zay hoe fanarena ny fahasimbana zay sa ina ihany koa akoatra ny asa tagna maro zay atao tanamaro fa tsy asa tanamaro samihafa ny tanamaro sy ny asa tanamaro ny asa tanamaro le haute intensité de main d'œuvre ataon'ny fid manazavan'izay foana ihany a satria mbola misy fangarona kely a tanamaro dia etsiky ny olom-pirenena tsara sitrapo mirotsaka ny sitrapo zany manamboatra na mandray an-tanana fananana iombonana anankiray izay mila kolokoloina mila ajaina fitezana olom-pirenena vanina ny tena atao anatin'ny tagnamaro hoe rehefa olom-pirenena ianao mahatsapa tompony andraikitra dia mandray an-tanana zany ianao hoe misy fanentanana ndao anao tagnamaro dia iny ianao fa manao efa tafita be mihitsy moa izay lalatsaina izay mahafalo mihitsy ny mahita hoe fa maro ny olom-pirenena manirana ny Madagasikara no miara-mientana vo tamin'ity marainty azy ao satria ohatra hoe be fotaka ihany koa zao a ny any amin'ny faritra tsy matsinanana iny a dia saika tratra ny rivodoza be fotaka midongy atsimo vangaindrano farafangana reny zany ny any atsimo atsinanana tena tratra ny fetraikany lehibe any rivodoza dia manao tagna maro zao zareo tamin'ny omaly a nanamboatra lalana ray manontolo mihitsy ny vahoaka tany be fotaka tena lehibe dia lehibe mihitsy ny zavatra vitan'izy ireo tao anatin'izay tagna maro hoe olom-pirenena zany no mirotsaka an-tsehatra e zay ihany ve hoe ianao ny asa ho ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny fanarenany dia tsy any valiny fa ho anay atao ministera ny serasera sy ny kolontsaina aloha dia izay ny tena fitaovana lehibe sy mahomby indrindra eo ampelatananay nazavaiko tamin'ny filan-kevitry ministra izy io tsara tiana eme a hoy a mantsany filohan'ny repoblika satria nidinihan'ny fitondram-panjakana mihitsy itenenako zany hoe tsy adin'ny fitondram-panjakana fa tena anisan'ny laharam-pahamiaina napetraka mihitsy hoe ahoana ny afahana manarina indray an'ilay firenena taorianany rivodoza dia nanazava tamin'andriamatoa filoham-pirenena sy tamin'ny prime ministra sy tampikambana amin'ny gouvernement ny tenako hoe raha misy hoa zavatra aingana asika atao nefa ahitantsika vokatra mivaingana dia ny fiantsoana ny firaisan-kina ny vahoaka izay le fitezana olom-pirenena fambolena kolontsaina vaovao ihany koa io hoe kolontsaina fiaraha-mientana kolontsaina fitiavana ny soa iombonana kolontsaina famomezan-tanana tsy hoe fambolena fa famoazana indray satria efa nisy an'izany ihany talohany efa matimaty ilay izy dia andao atsika anao tagna maro satria ohatra zao hoe fotodrafitra asam-panjakana anankiray ohatra zao ny CHRR ambositra zay ndresantsika teo io raha ohatra mbola hiandrytsika ny procedura na mipitsopitso ny ara-panjakana dia ela be sady mavesatra tsy hena nasa-panjakana mitadi ny orinasanao an'izay etsetraetsetra fa raha tagna maro dia ny fitaovana ho any mila eo ampelatanantsika satria sahirana kosa ny olom-pirenena raha mbola ataontsika miantoka fitaovany satria raha ny tena lalatsainy tagna maro dia samy manome an'izay fony daholo zany a manao an'izay tsy paipaika izay na orinasa tsy miankana lay hoe toetsaina hoe olom-pirenena mandray andraikitra e dia mandray anjara zany amin'ny fanarenany dia
ny fitaovana hoy ihany milay antsika fanjakana ka misy procedure izany mekanisme manokana mihitsy izany napetraka ny filohan'ny republika hafahana miantoka ny fitaovana ireo dia rehefa mba vorona ny fitaovana dia iny ny olom-pirenena izany tiny tafo tiny simenitra tiny vara tiny hazo tiny mifantsika sy ny pitsopitso ny anaovana fa hafahana manao fanarenana aingana dia izay lalatsaina izay no nentiko tamin'ny filankevitry ministra dia nanaiky ny filohan'ny raha nahita ianao nitatitry ny filankevitry ministra dia niteny mihitsy hoe anaovana tagna maro ny asa fanarenany ary eo ambany fiahinny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina amin'ny alalan'ny fanetsehana andreo volontaire na ny pilatsaka ny sitrapo izany hoe na olom-pirenena tsotra ary ianao dia entanina hoe ndao rehefa mome tanany misy kolontsaina lehibe voizina mihitsy ao anatin'izy io tsara tiana eme a hoe rehefa malagasy ianao mahatsapa hoe aninao ilay firenena dia mitsangana ianao mandray an-tanana an'izay firenenao izay mandray ny andraikitra tandrify anao tena goavana be io ary raha misy a fitaovana iray afatsika aingana manarina nyity firenena ity dia za resy lahatra hoe ny tagna maro izay marina fa manao daholo ministera ohatra zao mety gaga ny olo hoe maninona reo ny tsy manao sekoly nefa sekoly betsaka no simba mino fa raha nitatitra azo nareo ny teneninao teo zao dia betsaka miteny hoe aty simba ny sekoly sekoly moa zao hoe fa atao ny ministeran'ny fanabiazam-pirenena dia tsy mikitika zany izahay fa nyfotodrafitrasam-panjakana hafa rehetra zany a dia azo atao tagna maro daholo na nytranon'olo tsotra ihany koa azy asa raha mety tonga tatsy aminareo ny vaovao zahay zao a tamin'ny rivodoza ana rivodoza ana moa tena niara-pahavoazana be zahay tao Antananarivo dia zahay zao tamin'ny alala ministera serasera sy ny kolontsaina nanarina tranon'olo tsotra satria betsaka ny ravatrano traboana dia nanarina tranon'olo tsotra izay tena nanangana namerina nandalotra briky namerina nandrafitra briky tsirairay nametraka varavarankely nametraka tafo a roa andro dia vitanay izay tagna maro izay fanarenana tranon'olona ary tsiraitsiroa fa dimy ny vitanay tao anatin'izay fotoana fo izay hitenenako anao hoe raha tena tafitatsaka ny sandava ny lalatsainy tagna maro minoay ianao fa io ny lalana nafitra nyity firenentsika tsy anao ny fanarenana faran'izaingy ministera miafa samy manao ny azy daholo fa tandrify anay zany aloha ny resako ny tsara tiana eme zay ny mahakasika ny atao hoe tafitra tanatiny fa asa fandalovanao aty amin'ny faritra moromany fa eo amin'ny andraikitra hiatsiaranao ihany koa raha mato ministra amin'ny maha ministry ny aserasera sy ny kolontsainanao dia anisan'ny napetraka ny OGM zay napetraka voatsela izy io anisan'ny niteraka resabe ny fametrahana ny OGM igny a ary voalaza ihany koa fa hoe misy ny fitsapahanareo ao ministera itiraraha ty ka misy ny tsinety nanao ny karatra mahamatianina ireo mpanao gazety sasany inona tompoko ny fanazavana mba azona hoentina mahakasika an'izay hoe fifandraisan'ny ministera sy ny OGM izay fifandraisan'ny ministeran'ny OGM tsisy olana mihitsy na kely dia kely ary fa mangalanitra ho ny fitenena porofony izany mbola ny ministerany miantoka ny fanotana ray manontolo sy mifandraisana an-tanana ny fanamboarana ny karatra mamatianina ho ampanao gazety ary mahazo manontany OGM ianareo hoe nitsabaka tamin'ny fanamboarana n'izay ve nitsabaka tamin'ny ny ataontsika hoe ny raharaha tokantranonareo OGM ve ny ministera fa io ny antsika lalàna ihany e zay zany tsy mainga raha tsy mivoalaza ny lalàna ary tsy manatanteraka raha tsy mivoalaza ny lalàna fa ny lalàna mazava be mihitsy ny teniny hoe reto ny mandrafitra ny kômisiona manao ny lisitra mahampanao gazety manao la lisitra mahamatsianina zany dia natsangana izay komity zay dia le ho lavitra ny mpanao gazety eo aloha ny tsy netinitra atao anatin'la komity satria tsy te hiala teo amin'ilay toerana satria raha vao mandeha la lisitra dia nidikan'izay a mitsangana zany ilay ny lisitry ny mahamatiana mpanao gazety iny tsyna liste elektoral lista anaovana ny fifidianana ny ho lavitra dia efa malala zany zareo raha vao mipetraka araka ny tokony ho izy io lisitra io a dia iroso zany amin'ny fifidianana ho lavitra dia ho versezay tsika dia nanakorotana mory zareo na anao ny fomba rehetra nanaovana fanakorotanana fa za ndray misaotra ny mpanao gazety manerana ny madagasikara sivy sy dimanjato sy arivo ny matianina tena ny zotra tsaka ny sandavany tsy nisy olana mihitsy ny fifidianana dia tsisy afaka ny teny mihitsy hoe tsy ara-dalàna ilay fifidianana izay natao satria rehefa nijerena ny lalàna rehetra araka ny tokony ho izy daholo nitory tena natrehan'ny filankevitry ny
Flanquev panjakana nan conseil d'état ner zareo e fa tsy nahazo rariny na zareo raha tsy fantany akory le antony tena nanaovana fitoriana fa dia mbo tsy maintsy manao fitoriana fotsiny mo satria tetazona ny lesezaka mafy any ane io e tsy filohan'ny lavitra tsony no dia lasa mpanao gazety tsotra tsy araka le teo aloha zany dia mety amin'ny fisainana zareo satria iny ngeny afahany manosongozana zany zareo nefa manohitra fa tsy hoe tsy mpanao gazety tsotra izany fa efa mpanohitra fanjakana zareo ary mitranga zany ny amin'izao fotoana izao tsisy afenanareo reo nanohitra ny fifidianana ny lavitra ny mpanao gazety tamin'izany fotoana izany mitsangana amin'izao fotoana izao manohitra manao déstabilisation manozongozana fanjakana mihitsy izay ny tenako ny hoe politika le izy fa tsy dia resaka hoe tena resaka asa fanaovan-gazety satria raha ny resaka asa fanaovan-gazety dia ny lalàna voaja tsara tamin'ny antsipirihany daholo ary izay fahefana nomeny lalàna ny ministera ihany no nytanterahany ministera izay tsy nitsabaka na kely varay vety tamin'ny asan'io lavitra ary profony izany nge tsy misy manohitra an'izany nge amin'izao fotoana izao nareo ny nanohitra ary nge tsy henonao feo ntsony amin'izao fotoana izao hoe ary efa mizotra araka ny tokony ministra hoe reo nanohitra tamin'ireny fotoana ireny inona no fandraisan'ny eo anivo ministera indray amin'izao fotoana izao aiza amin'ny plasy ametrahanareo azy ngamo izay voatera mietraka zareo amin'ny plasy inona za amin'ny plasy inona apetraka reo mplasy mpanohitra ve izy sa hoe tsy hoe apetraka efa ry zareo ny mpanohitra mihitsy e zareo ny tsy mana ny ankabeazan'ny olona nanohitra tamin'ireo fotoana indreny ny tsy manana organe de presse akory e fa ao anaty facebook izy no milaza fa zahay mpanao gazety ka tsy izay ny voalaza ny lalàna fa mivoalaza ny lalàna raha ohatra ka jerevantsika ny 2020-006 na ny lalàna 20 ohatraohatra enina dia mazava be nge ny teneny hoe natao hoe mpanao gazety dia manao ny asa fanaovan-gazety amin'ny fotoana izay izany ny tena occupation professionnelle permanente ary mampidibola ho azy ary tsy maintsy manana hoe ny lalàna zany organe de presse izy ilazana hoe mpanao gazety fa tsy hoe any anaty tambazotra tserasera sosialy ka raha jerena ny lalàna dia tsy voafaritra ao mpanao gazety zareo raha teo tsy nangataka karatra ka ny karatra nge zany hoe volontaire antsitrapo ihany koa ny mangataka na tsy mangataka an'izay karatra izay ka izay ny tenenako hoe izay zany atreto zany ny mpanao gazety matiana dia 5-15 ka raha tsy tafiditra ao anatin'izay ianao dia tsy mpanao gazety zany miteraka resa be amin'izao fotoana izao ny fisiany tamba tsotra aserasera azay ahitana ny fanakianana samihafa eo ihany koa ny filazana vaovao samihafa azay atao hoe mety ihany koa misy ny mifanohitra amin'izay hoe asa fanaovan-gazety izay a fa ho any eo amin'ivon'ny ministera anao ny teny tao mahakasika lalàna ho an'ny asa fanaovan-gazety fomoam-baovao izay a misy ve tompony fepetra azay raisinareo mahakanio satria mbola tsy elakory a dia vao nisy izay hoe resaka be tany amin'ny tambazotra sosialy izay ary matetika moa anao ihany koa nisany voaresaka ihany ny tambazotra sosialy io nefa tsy de loatra lalàna mahakasika an'izay hoe inona ny tena lalàna fe an'ilay tambazotra serasera misy lalàna ka misy lalàna ny 2014-006 azafady indrindra 2014-006 no mifeny lutte contre la cybercriminalité dia tafiditra ao anatin'izay no hoe article 20 ao anatin'io 2014-006 io a ny resaka hoe famoahana vaovao tsy marina sy ny sisa tany any anatina tambazotra tserasera sosialy zany famoahana vaovao tsy marina faniratsirana olo fanaovana fanompana ny filohan'ny republika ao anatiny daholo zany hoe fanompana personnalité anankiray a manana ny antsoina hoe mandat publika zany manana andraikitra zany ara-panjakana voalazan'ny lalàna daholo ireny na manao ana na manao ana dia lalàna ny jereny fa faharomana arakarak'izay ihany koa misy ny sotoavina mahamalagasy antsika izay tsy azo adinony parina fa malalaka ary tena malalaka be le tambazotra dia mahazo miteny an'izay tena teneninao fa ray aloha zany dia izay le teneniko teo misy lalàna mifereny azoko le tianao teneny voatsela koa zay nisy resa be dia hoe voatsony voantso tany amin'ny fitsarana le tany amin'ny mpitandro ny filamina mpanao fanadiajiana ilay mpiserasera dia rehefa avy eo niakatra fitsarana dia nomeloa ny fitsarana ary meloka hoe ny fitsarana azadinoana fa ny filohan'ny repoblika izany a dia iny tena ny filohan'ny repoblika izy ny hitanao mandehandeha iny a filohan'ny repoblika izy président ny conseil supérieur de la magistrature izy filo faratapony folo alinda izy tenany
no lebe indrindra amin'ny andrim-panjakana eto amin'ny firenena. Lalam-pandrenana mamme azy an'izay fahefana izay fa tsy hoe izy ny tesoratena amin'izay ary mazava ny voalazan'ny lalàna. Tsy azo atao ny maniratsira ny filohan'ny repoblika article 91.3 du code pénal azo vakina soamantsara izany ary raha io article 91.3 io azy dia mampigadra mihitsy ny maniratsira ny filohan'ny repoblika outrage izany ho an'ny filohan'ny repoblika ny manalabaraka manao tsinitsinina filohan'ny repoblika izay détenteur na mandat public izay moa ny filazany ilay lalàna dia tena mampigadra mihitsy fa ny fitsarana aza ny mbola tsara fanahy ao anaty lizy fa lay izy tena misy lesona mila raisina mihitsy hoe hatramin'ny oviana moa tsika zany ary izay no mahatsara ny hoe afahana miresaka amina onjam-peo izay onjam-peo katôlika tahaka an'izao everiko fa mametraka avan'izany sotoavana malagasy sy ny lanjany izany hoe fanajana ray aman-dreny ajao ny ray aman-dreninao mba ho ela velona ianao ho ny teniny baiboly ho ny teniny soratra masina izay ampianarina antsika isak'alahady io izany hoe ny tiako tenenina dia na ny soratra masina aza mampianatra anao an'izany ny lalàna milazanao an'izany afaka maneho hevitra ianao hoe tsy mety aminao ny zavatra ataon'ilay filoham-pirenena fa tsy midika izany hoe hopainao izy na viravirainao izy na tsiratsirainao izy fa tsy izay ilay sotoavina ary tsy izay raha teo ny voalazan'ny lalàna ka izay ny tenenako hoe marina fa malalaka ny fampiasana ny tambajotra fa misy fifampitezana tsara apetraka ihany koa ao ary ny filohan'ny repoblika dia ny teny manao hoe tokony mirosontsika amina dinika lehibe na kôloko izy nambarana izay tamin'ny fionana tamin'ny mpanao gazety a ny afahana mandinika hoe inona no tokony hitondrantsika ny fampiasana ny tambajotra tserasera sosialy mba tsy hivoana any amin'tsy tokony ho izy dia ny filoha ny prime ministra ihany koa vao angana teo vao roa telo andro izay ny teny hoe tsy voatery marina daholo ny zavatra ambarany amin'ny tambajotra tserasera sosialy miresaka manko ianao zao hoe na ianao koa zao raha matoa ministra vao resaka matetika any ka ny olona tsisy atao tsy nafaka miresaka an'izay tiandresahana nefa ianao rehefa sahirana amin'ny asa tsy dia manam-potoana loatra andiniana sy ataontsika hoe hiasana saina isan'andro amitranga zavatra ohatran'izany fa io izay voalazana andriamatoa prime ministra izay hoe tsy voatery marina daholo ange ny tenenany amin'ny tambajotra fa tsy hoe rehefa manalabaraka olo ianao na mahay mitabataba isan'andro ianao dia hoe ianao izany manana ny marina fa ny olombelona ihany koa ny olom-pirenena ihany koa everiko fa tsy adala manam-pahendrena afaka mandinika sy afaka manavaka ny vary sy ny tsiparivary ao anatin'ny asa izay atao hoe andraketanao izay ihany koa mahakasika ny kolontsaina amin'izao fotoana izao a misy ny olana eo amin'ny omda izay misy ny tsisy olana ntsony ka efa milamina tsara ka manaiky misy ny tsy manaiky anazy tsisy olana ntsony ka ohatrany tsy nahian' olana ntso le izy tokony tsy misy olana mihitsy ny tena marina satria ny olona ray tendrenao anaty filan-kevitry ministra izany dia azo sorona amin'ny alala ny filan-kevitry ministra dia nanaraka an'izay lalàna izay izay tsy misy olona voasoratra hoe tsy maintsy ianao no mitondra ny rafitra anankiray eto amin'ny firenena mandritry ny roapolo taona ary tsy azo alana eo ianao fa rehefa alana eo ianao dia misy olona telo efatra mitabataba dia ho averina indray ianao tsy a tsy misy an'izany fa rehefa voalaza ny lalàna dia nanaraka ny lalàna izahay hoe rehefa tendrenao anatin'ny filan-kevitry ministra ianao dia esorina anatin'ny filan-kevitry ministra dia izay ny tanterahanay aminay ihany koa dia mila ny voasofilana mila rivo baovao ilay omda satria roapolo taona na ianao aza mitantana firenena mitantana firenena folo taona mmeny lalam-panorenana anao fa raha mihoatra ny folo taona ianao hoy ny lalam-panorenana hoe aa mba okizay kosa fa efa tapitra izay ny anjaranao fa aloha mba ho an'ny olo-kafa indray izay ilay atao hoe alternance ny fifandimbiasam-pahefana ka maika ave fa olona tsy lany mbahoaka fa olona mitendrina dia roapolo taona ve ianao hitantana rafitra anankiray dia tsy ho azo esorana mihitsiny satria misy olom-bitsy aho mahazo tompontsoa dia voakitikitika ny tompontsoany dia hoe tsy mety aminay io fa izay le teneniko hoe fa izay tsy manana olana ka ny ministera mijoro amin'ny voalazan'ny lalàna dia izay tsy mihemitra izany rehefa hoy izahay hoe tokony izy fanavaozana tsara atao dia ataontsika izay fanavaozana izay raha matoa mpitondra teny ny governemanta ihany koa raha matoa ministra ao anatiny izay a andraikitra iantsiaranao izay amin'ny mampitondra teny ny governemanta anao ihany koa ianao no ministra atao hoe naharitra anisany naharitra ilay eo amin'io ministera io a ary ao anatin'ireo ministra izay notendrena nandritra izao fitondrany andriamatoa filoham-pirenena izao a dia anao ihany koa no naharitra ila teo mandritra an'izay fotoana nipetrahanao teo amin'ny toerana izay a sady mampitondra teny ny governemanta anao ihany koa raha ny fijerinao a an'izay hoe fiasan'ny fitondram-panjakana itia nandritra an'izay fotoana izay na hafa-po anareo ve ny asa nataonareo teny amin'ny fitondram-panjakana atao anatin'izay atao hoe telo taona izay
Sarotra be amiko ny amaly ny fanontaninao satria za tsy ady filoha ny tsy premier ministra ka tsy izany manao an'la évaluation, tsy izany manao an'la tombana fa za koa ary mba atao tombana. Za atao tombana isaky ny enim-bolana dia isan-taona ihany koa dia mitondra hoe reto daholo ny zavatra nataoko. Ny fanaraka sa tsy mifanaraka amin'ny contrat programme izay nomeny filohan'ny repoblika sy ny premier ministra ary nataoko soni dia rehefa mahita ry zareo hoe mbola mifanaraka tsara ary vitanao ny asanao dia mbola voatazana atao amin'ilay toerana zany. Ho andreo ministra fa sarotra amiko ny teny hoe mahafapo satria tsy anjarako ny manao an'izay tombana azy ireo izay. Za kosa nefa dia mizara ny atao hoe zavatra iainan'ny olona amin'ny andavanandro, mbola betsaka ny zavatra mararin'ny olona ny jirama, mararin'ny olona ny vidim-piainana, mararin'ny olona ny tsy fisian'ny fandriam-pahalemana, mararin'ny olona ny resaka lalana mbola simba maro, mararin'ny olona ny any amin'ny lafin'ny fahasalamana, mararin'ny olona ny ataontsika hoe zavatra iainana andavanandro mbola tsy tomombana araka ny tokony ho izy. Miainany ireny ohatran'olom-pirenena rehetra ihany koa dia izay hitako dia ny anjarako dia miteny an'ny filohan'ny repoblika sy ny premier ministra hoe misy zavatra ohatran'izao sao dia tokony mba hojerevantsika satria mijaly ny olona. Izay ngamba no mampitondra teny ny gouvernementa raha ohatra izay no mety azo ilazana azy, fa ankoatran'izay ihany koa dia izany no mpitondra ny fanapaha-kevitro ny gouvernementa anazavan'izany amin'ny olona. Ary io ilay tsy azon'ny olona fa heveriny fa hoe inona ny itsapahan'ny Lalatiana amin'ny resaka fahasalamana e, rehefa manazava ohatra lafin'ny fahasalamana. Kanefa fanapaha-kevitry ny gouvernementa na fanapaha-kevitry ny filan-kevitry ministra no entiko manazava hoe tao amin'ny filan-kevitry ministra dia nandray resaka ohatra nandray fanapaha-kevitra ohatra izao zahay mikasika lafin'ny fahasalamana ohatra dia izany manazavan'izay izany. Kasika ny lalam-pirenena ohatra dia izany manazavan'izay raha fanapaha-kevitra nyraisina tao anatin'ny filan-kevitry ministra na filan-kevitry ny gouvernementa. Ka tsy mitsabaka amin'ny asana ministra hafa fa manazava izay resaka tokony hoentiko amin'ny mampitondra teniny gouvernementa. Mila manao an'izay fanavahana izay tsika fa tsy hoe inona ny idira Lalatiana mpitandro filaminana, kanefa adidiko mitondra an'izay fanazavana izay rehefa no resahana tao anatin'ny filan-kevitry ny gouvernementa na filan-kevitry ministra ny loha hevitra anankiray. Dia izay izany mila apetraka izay fanavahana izay. Ary matetika nanakianan'ny olona dia resaka fanapaha-kevitry ny filan-kevitry ministra fa tsy ilay asako ma ministra ny serasera sy ny kolontsaina, fa ny asako ma ministra ny kolontsaina sy ny serasera ampanatri tena ny lazako hoe mba tena nanao izahay tao anatin'izay telo taona izay izay moa fiteniko matetika tsy midera vady mahay mandeha fa ao ny sandrindreo mpiara-miasa amiko ilaza azy sy fanampy tsy vita tao anatin'io serasera io ray ronga mbany mety hoe tsy vita izay tsy miankina aminay fa mety fanapaha-kevitra amin'ny ambonimbony kokoa. Fa ray izay tandrifanay kosa aloha hatra dia nitanterahanay daholo izay voalaza ny contrat programma ny fanarahana tamin'ny filohan'ny repoblika sy ny premier ministra. Ao anatin'ny izay mihitsy manko raha matoa ministra no misy mangataka ny hoe fametra-pelana anao hatramin'izao anao mbola eo amin'ny toerana mahaministra izay a satria izany hoe manelingelinandry zareo amin'iza le hoe za raha misy angambany hoe anisan'ny mijoro ary tsy mitsahatra ny aro an'ity fitondram-panjakana ity ny aro ny vinany filohan'ny repoblika izay heveriko fa maresy lahatra ary heveriko fa tena tokony afaka anavotra antsika afaka anatrarantsika n'ilay fahatarany ny fandrosoan'ny firenena izay le hoe émergence de Madagascar dia anisany tsy hoe anisany fa tena lehibe ary mizotra makany amin'izany ny vinany filohan'ny repoblika ao anatin'ny IEM tem moa izany tena maromarina kokoa izay navadika ho politika kapeny ny fanjakan'izay ampiarintsika amin'izao fotoana izao io. Fa manahirana ny mpanohitra foana ny fisiko satria sady mpitondra teny gouvernementa no ataontsika hoe na tiana na tsy tiana dia anisan'ny hery politika izay anana ny filohan'ny repoblika amin'izao fotoana izao amin'ny mampitondra toko politika izany tsy alana izany. Ka ny tanjona foana nge rehefa manao politika nge ny asan'ny fanoerana nge dia manohitra an'izay olona manahirana azy ao anaty fitondram-panjakana izy. Ka za anisan'ny olona manahirana sy manelingelina satria tsy dia ilay fomba fanao mahazatra ny fanaovako politika fa za mahintsy be rehefa manao politika za tsy dia za raha teo ihany koa tsy manana dossier maloto azo anenjehana dia normal izany raha andeha ataontsika hoe kororoana foana amin'ilay hoe tokony hisorana. Fa rehefa manontany andrareo inona moa izany tena tokony antony analana ny Lalatiana ohatra ny tsy hitange izay tena antony izay ilay nazavaiko hoe antony telo ihany no hitsarana ny ministra anankiray ka tokony hoe
analana azy na hitazomana azy eo amin'ny toerana dia ny voalohany na vita ny asany ve izy dia ngambotsika ihany afaka mamaly an'izay raha ho an'ny ministra Lalatiana na ho an'ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina faharoa nadio ve izy tamin'ny fitantanany dia azoko valiana tsy ampiambambana hoe eny nadio ary tsisy olona ataoko fanamby mihitsy tsisy olona hita dosie maloto momba izany raha ny fitantanako ara-bolana ny fitantanako ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina tao anatin'izay telo taona izay satria izaho olona nofana ara-politika izany hoe taizany herizora Zafy maleo izay nobeazana tao anatiny izany hoe etika politika izany tsara tena eme nareo eto ambositra mahalala tsara an'izany ary raha nisy namola vilana dia io etika politika io ny fomba fitantanana madio anatina politika izay nobeazana any andritra ny taona maro talohany nahalasana ny herizorazafy maleo za zany anisany atao hoe voavolavola raha politika a bonne école hoy ny teny vahiny tanatina sekoly tsara ny nofana politika tsisy ahita dosie maloto amiko izany raha aferafera rabolana hoe kolikolina tsy hanao an'izany mihitsy a fa telo misy tombony ve ara politika ny hitazomana ao anaty gouvernementa dia eny ihany koa ny valiny satria ny freedom izany any antoko politika anisan'ny singa anankiray lehibe ao anatin'ny coalition any antoko politika miaraka sy miaro ny filohan'ny repoblika e manohana ny fitondram-panjakana izay manana ben'ny tanàna izay manana solombavam-boaka izay manana mpanolontsaina ny tanàna firy izay efa miparitaka amin'ny ratsy amangaika anay efa manerana ny faritra vitsy sisany tsisy ratsy amangaika ny freedom ary ny tompony ho an'ny freedom izahay resaka conviction na faresen-dahatra ny mahatonga anay ao anatin'ny antoko fa tsy hoe tia misy volana tia misy tombony ohatran'izao na io aloha ny miaraka amin'ny fanjakana fa nenay ny ankabeazan'ny mpiaradi aminay sy mpitolona ao anatin'ny antokonay efa niaraka tamin'ny Lalatiana sy ny beazana raha politika mitovy tamin'ny Lalatiana nandritra ny vanim-potoana lavaministra ao anatin'ny mbola tsy vita ny fanazavako ka azafady raha sitrakao izay telo izay izany masotsivana fagnana milaza hoe tokony hotazomina sa tsy hotazomina ao anatin'ny fitondram-panjakana anatin'ny gouvernementa ny ministra anankiray dia hoe a mpanetretena aminao hoe mbola feniko aloha izay fepetra anankitelo izay porofon'izany ange ianao ihany no nyteny teo hoe za zao no anisan'ny ministra tsy mbola voala teo amin'ny toerako nandritra n'izay fotoana rehetra izay nefa efa impiry misy ireo maniment zay dikan'izay mbola mahafa-pony lehibe ny asa izay atao ka tsy ny fimenomenonana any anatin'ny tambajotra mihitsy akory teniny prime ministra mihitsy izay hoe tsy voatery marina daolo koa ny zavatra rehetra ambarany amin'ny tambajotra tserasera sosialy reo manana ny service de renseignement na ny prime ministra na ny filohan'ny repoblika mahalala tsara izy hoe inona ny marina inona ny diso amin'ireny resaka ireny ary inona ny asa ataon'ny ministra ny ainga tamin'ireo masotsivana telo ireo ka mino aho fa mbola mahavaly an'ireo masotsivana telo ireo mahafeno an'ireo fepetra ireo matombola eto rehefa hoy amin'izay ny filohan'ny repoblika hoe tokony miala amin'izay ianao Lalatiana fa tapitra treo ny fempotoana tokony esanao atao anatin'ny gouvernementa tsy olana mihitsy amin'ny fotoana izay tenena anahy a la seconde d'après na ny seconde aorina amin'izay dia vita sonino fa metra hafialako ao anatin'izay mihitsy manko raha mato ministra no mandeha ny resaka ataon'ireo atao hoe asan'ny mpisehatra ny amin'ny mpisehatra politika mampanao gazety an-tegna moa dia manaty ady an'izay ihany koa miresaka amin'ireo mpanao politika ireo a dia misy ny miteny fa hoe ramatoa ministra Lalatiana Rakotodrazafy raha to ny tsy atony tsy agnesorana ny filoham-pirenena sy ny PM anao teo amin'ny toerana dia noho ianao izay hoe ianao akoatra ny mpanao gazety ianao aloha voalohany ary akoatran'izay ihany koa eo ny antoko izay tantananao ka rehefa isorona teo amin'ny toeranao a dia mety hivadika any amin'ny teo hoe ho amin'ny fanoherana sanatriny izany dia izay no tianao fantatra hoe mety tonga amin'izany ve raha matoa ministra raha isorona teo amin'ny toerana sa hoe hanoana ny fitondrana ty araka izao teny ataonao a amin'ny fanazavana izay ny fanoherana na ny fanohanana fitondram-panjakana izany ane tsara tiana e mety tsy miainga amin'ny toerana na azonao na tsy azonao na ny fitondram-panjakana fa miainga amin'ny conviction miainga amin'ny idéologie miainga amina fotokevitra izay ijoroana ny tokonao e asa raha azonao sy ny zavatra tiako tenenina izany hoe satria ny malagasy amin'ny ankapobeny dia zatra hoe ny fanaovana politika dia satria misy tombontsoa irahana fa nenay tsy izany ary tsy nibeazana tamin'izany mihitsy izahay ary tsy izany mihitsy ny fifampitezanay ao anatin'ny freedom fa nenay fotokevitra zay ny afaka niaraka tamin'ny fitondrana rajonarimampiana raha nilainy izany fa izay vao mipetraka ny fitondrana rajonarimampiana dia nanohitra azy izahay zahay ane tamin'ny fotoanandro ny afaka niaraka tamin'ny fitondrana ravalomanana raha nilainy izany ary faran'izay tsotra mihitsy ny fitsimbadiana anakany raha nilaina fa zahay nanohitra ny fitondrana ravalomanana foana aza donony izany za tenako ty impiry tsy ny
tambatambazana izany fitondrana rajonary mampiana izany tamin'ny fotoanandro fa ny fotikevitry ilay fitondrana mihitsy ny tsy nety taminay dia tsy nahatonga anay niaraka tamin'izareo fa raha resaka kajikajina tombontsoa afaka niaraka tamin'ny fitondrana rajonary mampiana izaho izao any anisan'ny voahentsika mafy tamin'ny fitondrana rajonary mampiana tsara tiana ime amin'ny mpanao gazety ahy amin'ny mafinoana ny tokom-panohitra e enjana dia enjana any ny fanenjehana any famotehana ny satria mivadiko mpiasam-panjakana nafekitena any amin'ny toerana tsy misy tsy any amin'ny toerana faran'izay lavitra tsy mifankahita aminay vady aman-janany izaho tamin'izany nefa mpanolontsaina ny tanànana Antananarivo manana manda elektif izany tarika ny fanoherana tao amin'ny conseil municipal tamin'izany fotoana izany itenenako anao hoe raha niantso tsy niainana tamin'izany mora dia mora ny vadika tany amin'ny fitondrana raha izay ilay fomba fijery hoe ka miaraka na tsy miaraka amin'ny alalana tombontsoa fa ny anay tsy tombontsoa fa fotikevitra ka raha malesina hatra anay ny fotikevitra ny filohan'ny repoblika na ao anatiny na tsy ao anatin'ny fitondram-panjakana izay dia manoa anazy foana raha mbola mifanojo amin'ny vina izay ataony filohan'ny repoblika ny fotikevitra na ny ideôlôjia hijoroan'ny antoko fridom manoa anazy foana izay ary azadinoana fa izahay ny antoko politika voalohany antoko politika ho a tamin'ny kongresinay tamin'ny fadiminy volana favalo ny volana febroary taona 2020 ny tenena taona 2020 azafady indrindra ny tenenanay erotaona lasa takan'izao izany ny tenenanay fa izahay dia mbola manohana ny filohan'ny repoblika raha milatsaka izy amin'ny fifidianana amin'ny manda faharoa tsy manana toerana daholo ingy ireo olona rehetrarehetra ao anatin'ny fridom mairo izay 500 ny solotena ny mpikambana aminay eraky ny faritra eran'ny faritra nefa nandray an'izany fanapaha-kevitra izany ka ny anay tsotra izay ny manahirana ny olona amin'ity fridom ity satria ny anay fotikevitra fa ny anay tsy dia tena le intérêt loatra ka le antoko fridom rehefa tia ny fotikevitra hijoroany ka mifanaraka amin'iny ianao dia tohanany rehefa tsy mifanaraka amin'iny fotikevitra hijoroany fridom iny ianao dia tsy tohanany ohatran'izay ny anay ia ao anatin'izay manko misy ny fiaraha-miasa tamin'ny fotoanandrony mpandaniana nyity fitondrana tia ny vondrona tao agnatin'ny IRD ianareo mbola mipetraka ve ilay rafitra IRD hatramin'izao sa ohatrany tsy hainao mihitsy tsy IRD fa isika rehetra miaraka amin'ny andrajoely ny IRD izany déclinaison any a any amin'ny distrikt ya dia ohatrany hoe IRK zao any amin'ny commune fa ny isika rehetra no isika rehetra miaraka amin'ny andrajoely irmara no tamin'ny tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika tena marina isika rehetra manko tsy tena hoe fivondronana ny toko politika satria fivondrona ny olona rehetra izay niara-nentana tamin'ny filohan'ny repoblika ny isika rehetra fa nisy tao ny armadanga mba no tena atao hoe fivondronana ny toko politika niaraka tamin'ny filohan'ny repoblika sy nanoana azy dia ao anatin'ny armada izahay ao anatin'ny fridom ao anatin'ilay coalition manoana coalition de parti politique manoana ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao raha mahatsikaritra ianao izay ngamba sisa ny tena mijoro amin'izao fotoana izao fa nisy tao anatiny izany fa tsy dia eninao firy eo ihany zareo a fa tsy dia eninao firy masa mijoro tena tsy matahotra fanakianana masa tena hoe mijoro manoana ny fitondram-panjakana dia izay atao anatin'ny fridom izany izay tsy mba hoe satria kian'ny olona dia matahotra ny vavan'ny olona dia hoe tsy miaro fanjakana izay miaro fanjakana foana rehefa mbola resy lahatra amin'ny fotikevitra hoentin'ny filohan'ny repoblika amin'ny tantana nyity firenena ity tsy resaka ny antoko politika hafa ao anatin'ny coalition ao anatin'ny ho armada io fa zaho fotsiny miteny anao hoe raha tsy voalohany izahay dia anisan'ny voalohany tena mbola mijoro ary tsy miambahamba tsy sadasada ihany koa manoana nyity fitondrana ity malohana n'izay mihitsy maky satria ny sosialym-bahoaka amin'izao fotoana zao tena hoe mijaly marary mivahoaka indrindra fa ny tontolo any tatsaha zay niatrika an'iregny fahasimbana regny a anisan'ny hita hoe miady rerihany filoham-pirenena anaty ilay izy a ianareo any toko moa zay mijoro ny tena anao teo hoe efa misaratsaraka lay tsysamijoro misy ty samijoro azapiteneninao zavatra tsy nitenenyko a hoe tsy samijoro fa agnareo ihany sy samijoro izy ianao teo a ao anaty ilay izy mihitsy hoe misaratsaraka mbola ohatra zareo a ireo ve misy ve ny tolokevitra zay hoentinareo foana anarena ty firenena tya ary raha zay hoe misy ny tsy fahasina mijoro zay a mbola atenaina ve ireo ny hijoroan'zareo a amin'ny hoe fanohanana amin'ny fotoana manaraka ho an'ny filoham-pirenena ty raha ohatra ka mbola hilatsaka izy ary zareo ny afaka mamaly an'izay fa tsy zah satria zah tsy afaka miteny amin'ny anaran'ny bro politika ny antoko hafa fa zah afaka miteny amin'ny anaran'ny bro politika ny antoko fridom izay bro national ny antoko fridom izay tantanako ka raha izay ny anontanianao dia tsy misy fiambambana mihitsy ny fahavononana no anazy raha mbola hilatsaka izy amin'ny fifidianana amin'ny manda faharoa zany hoe mbola hilatsaka izy amin'ny fifidianana amin'ny taona telo
amin'ny 24 fa ny hafa tsy fantatro misy ve hoanao tolokevitra tena misy foana ny tolokevitra to ho anay manokana dia tena miteny ary tsy tapaka miteny izay manko mahatonga ny olona miteny hoe ry Lalatiana manko rehefa nahazo toerana dia tsy miteny intsony diso izany tamin'ny fotoanandro ny tena mbola tsy tao anaty fitondrana dia afaka miteny amin'ny anao manjery mpanao gazety miteny ny zavatra tsy mety fa ny tombony amin'izao fotoana izao mba efa afaka miresaka mivantana amin'ny filohan'ny repoblika ianao na miresaka mivantana amin'ny prime ministra dia manazava aminy hoe andriamatoa filoha andriamatoa prime ministra ity olana ity tena mila vahantsika maika fa mampijaly ny vahoaka ny teny an'izany foana ny antoko freedom ary masamiteny tsy mety ihany koa ny antoko freedom ao anatiny tsy miteny amin'ny anao manjery ny antoko freedom satria panoana ny fitondrana ary izay ny solidarité fa tsy midika izany fa tsy miteny izay fa miteny tonga dia mivantana amin'ny tompony andraikitra izay hoe mba jereo ty fa tsy rariny na hoe mijaly ilay vahoaka araka ny tenenao teo tsy mbola nisy andro anankiray tsy mbola nisy problème anankiray ka mampijaly ny vahoaka ka tsy niteneny ny tian-toko ity tamin'ireo tompony andraikitra ato anatin'ny fitondrana anisan'ny resaka zay vao nandeha vo tsy ela ihany koa ny atao hoe atenina lefa ny adepité anankiray avy eo ikonko andriamatoa Rakotodrazafy tsiandrao fa Brunel zay ao anatin'ny atao hoe vice président ihany koa moa izy ny anteny mirapirenena ny atao hoe olana zay hoe ierteny efa izy a no sany teniny hoe ny olana misy any amin'ny faritra atsimo fandraisinareo ny teniny solombavam-bahoaka iny mampikambana ny gouvernement anao ihany koa zao hoe rehefa ianao zany a izany ny fampitezana mila petraka eto amin'ity firenena ity rehefa anao anatin'ny antoko politika anankiray a dia manana ny antsoina hoe discipline de parti manana ny antsoina hoe fitsipifehezany antoko ianao ary mampiseho ianao izany solidarité mandrakariva ao anatin'izay vondrona antoko misy anao izay izay ny fifampitezana tsy midika izany hoe fisolelahana tsy midika izany hoe fampanginana anao fa fampanajana ny antsoina hoe discipline de parti tsika ho araha vao tsy miainga amina lalàna tsika ho araha vao tsy manaiky ho tandalàna dia tsy tafavoaka ty firenena ty na mony tena toy inona eo aza ny filohan'ny repoblika na toy inona ny finiavana tsara izay ananany rehefa isika malagasiny tsy manaiky ho fehezin'ny lalàna discipline de la loi fitsipifehezana mba tsy lazako hoe dictature de la loi mialatsiny efa mety masiky zay teniko zay hoe ny lalàna tokony mazava hoe tia ny atao dia tia ny tsy azo atao dia manaraka an'iny tsika fa tsika malagasy manana fomba fisainana hoe inona ny voalaza ny lalàna ahoana ny atao icontournena na hialàna amin'iny voalaza ny lalàna iny zay zavatra izay ary rehefa mandika lalàna dia tsika malagasy miazakazaka miaro ny olona mandika lalàna za tsy manana olana amin'ny zavatra teneny ny solombavam-bahoaka Jean Brunel raha zavy tsy andro fa tsy manana olana mihitsy satria fantatro fa mijaly ny vahoaka ny kongo manana an'izay resaka ataontsika hoe olana ara-tsosialy taoriana ny rivodoza sy ny sisa izay ary tena maneho firaisan-kina amin'ny vahoaka ny kongo a fa ny zavatra tsy ankasitrahako kosa dia ity ray aloha ilaina ny discipline de parti ilaina ny fampanarahan-dalàna mandrakariva ary fahatelo tsy ekena ary toerina amin'ny heriray manontolo ny fanelezana tsao sy lainga hamotehana ao anatina raha raha tahaka izao ny fijalian'le vahoaka mbola rarotinao ihany koa mody ataony hoe menaka ray sotrona eraky ny kapsilyny zarainy kapokana maty koa tsy zany ny tena zavanisy tany kongo tany nge ministry ny fiarovam-pireneny tany nge ministry ny mponiny mila zana zany hoe adininy any amin'ny faritra ikongo a na hoe ny any amin'ny distrika ny kongo a dia somary mba heveriko ihany hoe fomba fijery mitanila satria nandefa na niraka tony mihitsy a ny fitondram-panjakana ary nandefa fiara manidina mihitsy nandatsaka sakafo tany an-toerana ary amin'izao ntsika miteny izao ministry na zavaveny dia manamboatra ny lalana makany ikongo ka nilazana ho a hoe tsy miraharany vahoaka ny kongo na hoe manadiny vahoaka ny kongo ny fitondram-panjakana iveriko fa fomba fijery mitanila ihany zay na fomba fijery diso ihany zay a fa manao zay ho afa ny fitondram-panjakana ao anatin'izay famahana ny olana izay ary raha ny vatsitsinjona lefa tany an-toerana dia vavolombelona afaka manamarina anao an'izany satria za mahazo tatitra foana hoe reto daholo indray ny fandehanany vatsitsinjo tary amin'ny toerana tary anisany nahazo betsaka izany any amin'ny distrika ny kongo izany ka ny afotsiny hoe ny resaka ao anatin'ny IRD a dia ny
tompony andraikitra eo anivon'ny IRD mahafantatra ny tokony atao ary efa niteny an'izay ny président groupe parlementaire IRD dia ny solombavam-bahoaka ny Port Berger Paul Bert niteny mihitsy hoe misy ny fampanajana ny antsoina hoe discipline de parti dia efa misy ny lalàna mipetraka ny constitution mametraka an'izany ny règlement intérieur ny assemblée nationale mametraka an'izany hoe takan'izao sy takan'izao ny atao an'ny solombavam-bahoaka anankiray na mpikambana ao anatin'ny antoko politika anankiray ka parlementaire tsy manaja an'izany discipline de partisan dia avelako andry zareo izay Dia farana ny fiarahantsika eto ramatoa ministra raha mbola misy ny hatinao ambara akoatra an'izay hoe ny fampiresantsika teto izay isaorako aloha nareo atao amin'ny radio marina ampiatrano a ao anatin'izao fandaharana trafokena ome mahery izao a misaotra ihany koa nampitsidika ny toeran'ny radio marie izay mahaliana dia mahaliana tokoa izaho moa fantatrao fa katôlika dia dikan'izay tena miteny amiko izany ny zavatra hitako ny toerana fanaovana lamesa isamaraina izay tena hitako hoe mamelombelona fana mahafinaritra ny mijery azy a ny fomba fiasan'ny radio marie ihany koa izay hoe tsy mifototra izany amina politika ara-barotra fa ny fifanampiana izany izay homen'ny olona ny fotokevitra hijoroan'ny radio marie hoe mitaizan'ny olona ara-panahy manaparitaka n'izay vaovao mahafaly izay dia hitako hoe tena zava-dehibe ary isaorako ny nazahoako tompony izany mba nahita ny zavatra iainana sy ny zavatra atao hoe voizan'izany radio marie izany mankasitraka indrindra satria mba nahalala zavatra betsaka tao anatin'izao fitsidihako ny radio marie izao dia mankahera anareo mpiasa rehetra ato a satria hitako fa lehibe ary tsy mora la mission na la iraka izay ampanaovana rehefa amina onjapeo hoe ara-pilazantsara na evangelisation za radio d'evangelisation tahaka izao misy anareo izao a kanefa kosa ny fijoroanareo dia anisan'ny singa anankiray lehibe mamelombelona ny fanahy sy ny finoany ny malagasy piraitandrarana amintsika mankahery mandrakariva izany eo anatin'izay adidy aman'andraikitra atao izay no teniko voalohany ary isaorako lehibe ny fafahako ny antrano tato anatin'ny fandaharana ny faharoa dia miantefa amintsika olom-pirenena rehetra izay mihaino asa izao izavy moa mahazo ny mahazo ny radio marie faritra moromania ny tapaky faritra vakinakaratra ny tapaky ny faritra menabe ary ny tapaky ny faritra hotimatsiatra dia ny faritra tapaky ny faritra tsinanana sy ny faritra fitovavy fatovavy matanjaka be ny radio marie a matanjaka be ny radio marie midika izay hoe betsaka ny olona izay mihaino anareo a dia te antefa amintsika izay maheno a amin'izao fotoana izao fotsiny a hoe mankahery antsika piraitanindrazana rehetra ny fitondram-panjakana dia ho anilantsika mandrakariva ny fitondram-panjakana dia nahazo toromarika mazava tamin'ny filohan'ny repoblika mihitsy hoe manao mampiseho fa misy ny fanjakana ary eo akaiky ny vahoaka mandrakariva ny fanjakana anatina vanim-potoana sarotra tahaka an'izao ny fiatrehana ny fanarenana dia asa antsika rehetra tsy akanavaka fa metanana amin'izany ny fitondram-panjakana manao izay anjara-tandrifony ary manao ny antsy ho zavatra ny fitondram-panjakana anampianao anatin'izay fanarenana izay mankahery antsika rehetra any amin'ny faritra tsinananosy raha ohatra ka anisan'izay mahelo ny teonjam-peo ty izay a tao andrina ny fiatrehana ny rivotoza dumaco satria nandalo tany amin'ny tapany avaratra tsinananosy iny ihany koa ny rivotoza dumaco a dia efa any sady ny prime ministre ny ministre ny mponina ny secretaire mpanjakana miadidin'ny gendarmerie a ny vatsitsino sy ny sisa fa tonga dia nozaraina avy hatrany a izany hoe tsy miandry ela ny fitondram-panjakana fa aingana ao anatin'izay fitadiavana famahana olana izay marina fa tsy lavilavy daholo ny zavatra rehetra ary betsaka ny fahasahiranana kanefa manam-pinoana isika matoky isika fa tsy maintsy hovoavaha daholo ireny olana samihafa ireny dia mankahery ary miombom-po amin'ny vahoaka malagasy rehetra ao anatin'ny fanarenana vokatry ny rivotozana andalo na ny ana zany na ny batsiray zany na ny dumaco zany na mety mbola isy ihany koa rahaloha hoe eminaty satria efa hita manangasangany rehetsy ho fotoanany fa dia apetrantsika eo ampelatanan'Andriamanitra izany rehetra izany a mirary soa antsika voaka malagasy rehetra dia raha mbola misy azo atao koa ka homen'Andriamanitra hery anompo sy anasoa nyity firenena ity dia vonina mandrakariva mankasitraka ramatoa ministra ny haserasera sy ny kolotsaina moa zay no vahiny raisy me voalohany a dia mankasitraka ny teknisianna rehetra
mangasitraka ny tompony andraikitra rehetra eto anivon'ny radio Marie dia mangasitraka antsika olom-pirenena rehetra izay nieno a tamin'izao atoandro izao. Mirarosoa antsika rehetra dia samy ho tain'Andriamanitra. Veloma samy tsara tompoko. Mirarosoa antsika rehetra tokantrano izay manaraka ny radio izany amin'ny sabotsy amin'ny sivora alina no miverina izao fandarana izao a dia mirarosoa antsika rehetra rehetra agnatokantrano izay naharitra nieno hatramin'ny farany.